Télévision à Malagas, Zatan, Office régional du tourisme Diego Suarez, des Manul Chanao, concours meilleur guide de Diego. FIFA Nananam Tardi, Amni Tuerapi Zatan et Diego Suarez, Ajaina Wanatel Fandarana Zatan, Anjasani guide touristique avion Ambans, Ambilbe, Aj Antiranananzar. Christophe, Misultenani Fimita Diego, Sabutsfa Sivami Fulun Vulaname, Rodrigue, Misultenani AGTS Ambans, Sabutsfa Enamropulun Vulaname, Laurier, Misultenani Agema Mamasna Ambilbe, Sabutsfa Juan Vulanadzun, Marcus, Misultenani Agema, Montagne d'Ambre Diego, Sabutsfa Sivan Vulanadzun, Manon Kamnia Latnefara Kemi Fulun Vulanadzun, Kachamni Telpulun Vulanadzun al Fifdianan, Fidio, Atofjem, si partagez à mi page Facebook Satan, Isaïta Nofa meilleur guide de Diego. Concours meilleur guide de Diego, partenaire officiel, Office régional du tourisme Diego Suarez, Top, Association des tours opérateurs professionnels de Madagascar, partenaire Zama Cocktail Café, numéro 2 Tamatav. Concours meilleur guide de Diego, un événement de Zatan. Œuvrons ensemble pour développer le tourisme à Madagascar. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana Zahatany eto Ambanja no alolokantsika ny fandarana androany ao anatin'ny fifaninanana andiany faharoa amin'ny concours meilleur guide izay atao aty amin'ny faritra Diego. Mpandray anjara anankiray avy eto Ambanja guide touristique avy amin'ny association des guides avy eto Sambrano Volia Rodrigue izay miaraka amintsika ampafantatra antsika any Ambanja. Asaiko aritsika hitsidika any Ambanja hiaraka amin'ny Rodrigue Volia amin'ireo circuit sy ny programme izay efa nomanina. Concours meilleur guide de Diego. Rodrigue Volia Almenara zany anarako guide touristique eto Ambanja zany amin'ny association guide touristique AGTS eto Ambanja tsika zao circuit zany manana maromaro izy misy ny ao agnatin'ny atiala misy koa zany ary amin'ny sisisiny ranomasina misy zany amin'ny tapo-tanàna agnivon'ny tanàna ny Ambanja zegny de aveo site raiky manaraka zany miakatra kely ambonimbony amin'ny atiala ambonimbony de agny atsika magnano mahita source d'eau chaude, mahita parc des oiseaux de site raiky manaraka misy cascade zegny Bon Père agny Ambobaka. Ao zany manao ny soins traditionnels afaka anaovana traitement de kinésithérapie. De misy site raiky manaraka zany any ambonimbony de mahita encore misy vue belvédère mitovitovy amin'ity Ambanja ty, mbola tsaratsara an'ity nohony ty kosa. Ny tena tondrako anareo amin'ity concours ny guide meilleur guide de Diego. Manana fitiavagna chocolat tsika jiaby ka oaseko tsika aminareo zany ny akory taizany boahany cacao, avy aia zany no nahatonga an'le cacao avy amin'ny vodiny, de voany, de fagnamboaragna anazy, de aveo tsika mandeha amin'ny site araiky manaraka koa, mandeha mizaha mangrove. Agny zany misy le tranon'ny drakatra, tranon'ny makamba, afaka anaovana lakana, afaka anaovana pirogue. Ka no zavatsika voalohany zao tany misy cacao zay agnamboaragna chocolat, ndao tsika andeha hijery izy e. Zao tsika ty zao agnatin'ny atialan'ny cacao, atialan'ny cacao be, atialan'ny cacao jiaby ty. Ty zany vodina cacao atsika, de ty zao misy fleur. I fleur ty zao mitsiry izy de afaka kelikely izy manjary voany. Ty zao misy voany commence maniry. Izy bako mahay maventy izy, mahay maventy. De lasa izy manjary cacao maventy. Menamena izy zao fa rehefa masaka izy manjary jaune. Manao jaune zany magnaraka an'igny, magnaraka ny sisisiny igny jaune. Izy koa fa jaune izy de alatsaka amizay. Ty zao ambolena izy rango mambala kely. Mandrapahatongavana izy be karaha ty zany eo amin'ny efatra taogno izy zany commence magnamia fleur. Izy magnamia fleur karaha ty de aveo amizay fleur igny zany afaka telo fanjava
zay vao mivadiky voany maventy. Ty zao miegny fiainagna an'ity kakazo ty agnatin'ny 3 taogno. Zay vao soloana vaovao zany izy ty. Ty zao mavomavo. Hitanao fa jaune jaune ty zao fa masaka. Araiky ty zao alatsaka atsika. Igny zao latsaka. Zao ty araiky faharoy zany ty mbola amin'ny vodiny araiky. Zay. Igny zao latsaka cacao de ty ny cacao tsika. Ty zao izy masaka. Io zany agnatin'ny cacao, agnatin'ny kabosy ty zany misy ny fève de cacao fraîche. De ty zao mbola vakina. Igny zao ohatregny zany fève de cacao. De ty fitèvy ty zao azo hoanigny. De misy graisse. Délicieux. Le jus sady sucré izy no matsikotsiko. Fa feno calories, feno vitamine A, B, C ny jus ao anatiny. De raha vakina ty de ohatr'izao ny agnatiny. Ary ty zao le cacao farany tsara indrindra. Igny zao le casse claire. Ty zao ny tena tadiavina indrindra zao. Ty zao ny qualité tena tsara tadiavina aty Ambanja. Aveo ty fève ty zao jus nany ty anaovana fermentation nany. Le jus ihany anaovana fermentation agnatin'ny 6 jours. Aveo izy vita fermentation miditra agnatin'ny bac de fermentation. De après bac de fermentation mbola zahavantsika baka eo le bac. De atapy amizay izy. Atapy mandritra ny 4 andro, 5 andro arakaraka ny masoandro. Eo amizay izy vao mivadika tena couleur chocolat. Ity cacao tsara be ty cacao vokatra casse claire ny eto Madagasikara zay hitatsika zao ty zegny. Ty mandeha amin'ny société mpanao chocolat. De ty zany mandeha agny amin'ny chocolat Robert ohatra zegny eto Madagasikara zegny misy mpanao chocolat Robert. Ty koa zany cacao mandeha exporter rehefa maiky izy alefa mandeha andafy. Agny ma misy le paka cacao, iry Valrhona, misy iry Madekasy. Ty zao le kabosy. Ny zavatra azo atao ty de atao zeziky, atao compost zany ty zao. Mivadiky zeziky mampaniry tsara ny cacao. Ty koa zao amena agn'omby, atao hanigny agn'omby. De raha hiditra amin'ny historique ny cacao atsika tagny Tamatavy zany natongavany voalohany tagny amin'ny taogno 1900. De tagny moa tsy naniry le vodiny cacao fa tsy name voany satria zany tsy mifagnaraka zany ny toetrandro am'le cacao. De nandesindreo taty izy rehefa hitandreo agnatin'ny 4 ans 5 ans hita fa tsy name voany de nafindrandreo taty Ambanja satria aty Ambanja zany no misy climat tena tsara zany mifagnaraka amin'ny cacao. Cacao navy taty Ambanja zany anankiroa. Cacao Trinitario ndraiky Triolo zany tonga teto voanalohany. De no mixena zany io cacao aroy io de namoaka ny Forestero. Igny zany be vokatra be, azahoana vokatra maro. Ary mbala mahavita magnaboaka casse claire tsindraindray le ohatrany hitatsika teo igny. Ny mahasarika ty touriste mandeha aty zao mijery an'ty cacao ty, mihinana chocolat zany agny, tablette de chocolat. Tsara be izy le chocolat fa tsy haindreo zany aveza zany iboahan'ty cacao ty. Izy zao vazaha ty efa tonga ty Ambanja mahita an'ty kabosy ty, kabosy de cacao ty, eo izy vao tetry. C'est ça le chocolat? Non, c'est pas encore ça le chocolat. Ça, c'est le début de chocolat. Chocolat frais. C'est le fruit pour fabriquer des chocolats. Zay zany mahasarika bebe kokoa ny touriste.
Ty zao caméléon tena hita betsaka indrindra zao amin'ny agnatin'ny atialan'ny cacao ty ato. Rehefa avy magnano décabossage atsika zay mahazo fève fraîche. Le fève fraîche io zany hoentina afaka intervalle de 5 à 8 heures de temps zany tonga tafiditra agnatin'ny bac de fermentation mitovy amin'ity zany. Bac de fermentation, un escalier de 3 escaliers, 1, 2, 3. Et la totalité c'est 6 jours, 2 jours de chaque case. De zay izy miala avy eto amizay de fermenté tsara, manana fofona mahery ohatran'ny vinaigre zany. Igny zany ranony le jus hitatsika tary igny zany mifermenté izy. Ndraindray asina somary ravina maitso, verdure zany amboniny mampitombo températuren'ny fermentation. De zay izy vao tena afaka mivoaka mamoaka ny arôme ny cacao de atongavana amin'ny chocolat. De avadika any ary amin'ny banc izy manao séchage amizay. Agny amin'ny 7e jour zany aboaka amin'ity banc. Ty zany ny atao hoe banc de séchage. De amin'ity banc ty izy atapy mandritra ny 3 andro 4 andro arakaraka ny masoandro. Zay rehefa avy maina amizay izy defa maina karaha ohatran'ity. De igny izy tonga de ampidirina agnatin'ny saka. Atao magnano triage zany, misy triage, misy esorina zany zegny ratsiratsy. Avy eo zany tonga de ampidirina agnatin'ny saka de mandeha à l'exportation. Na izy mandeha exportation mandeha andafy direct, na izy mandeha agny amin'ny chocolat Robert ohatra, mpanao chocolat ary Antananarivo. De avy eo izy manjary chocolat, le chocolat le hoanitsika amin'ny plaquette tsara be regny. Misy produit hafa koa zany mety azo aminany, mety azahoana beurre de cacao. De ny sasany amizay gn'amboarana chocolat. Mbala tsara koa tsy kajiavy. Ambanja zao population agny amin'ny 60 000 habitants zany Ambanja manontolo. 90% an'izao zany miegny amin'ny vokatra cacao, vokatra agricole zany. Agnatin'izay misy ny café, misy ny lavany. De hitatsika teo ma nisy tany misy poivre, hitatsika koa zany misy koa zany café, les parfums, misy an'le patchouli, misy ny citronnelle, misy ny basilic, misy ny vétiver azo anaovana parfum. Misy koa zany plante n'épice koa, toa ny gingembre, curcuma, herbe rose, cannelle. Eto amin'ny plantation ny langilangy atsika zao, ty zao ny langilangy, ty zao fleur de langilangy. Avy nalaina tamin'ny vodiny io, récoltena zao. Ty zao ahodina dustillena de afaka mamoaka ny extrait d'huile essentielle de langilangy. De exportena zany izy rehefa avy eo. Agnisan'ny fleur mahasarika ny mpizahatany satria indroa le parfum ny langilangy tena tsara ary ampiasaina amin'ny ranomagnitra jiaby comme fixateur de parfum. Nefa tsy haindreo hoe ahoana zany ny réalité ny fleur de langilangy. De rehefa tonga aty reo mahita hoe io ve ny vodiny, io ve le tena vodiny langilangy. De langilangy zany ty zao tokony hazo lava be agny amin'ny 10 mètres de hauteur. Fa tahena zany izy aondriky somary adeky zany branche zay izy tonga ambanimbany.
C'est pour la récolte, c'est pour faciliter de la récolte de fleurs. Site Nanchampane zany atsika zao. Non, zao tsika andeha lakana. Andeha hanao circuit mangrove. De izy manao circuit mangrove sady mandeha lakana no mety mandeha kayak. De mety jiaby. Fa hanao gilet zao plus de sécurité. Et makany suivez. De départ zany atsika zao andeha hizaha mangrove. De avy any koa manao reboisement. C'est parti. Tiako be ty circuit ty amin'izao concours de meilleur guide dia feno zegny ny condition ny fizahantany satria sady manao mizaha resaka plantation vokatra mandeha mitsabo hala misy zany resaka fagnampiana amin'ireo paysan association misy faziny protection environnement zany ao agnatiny. Mahafinaritra be mahita an'le vorona, maheno feon'le vorona, mahazo an'le tranquillité calme tsara sady manao sport. Afaka maka rivotra madio tsy mitovy zany izy amin'ny atiala nefa feno zany mahabary mandalo amin'ny atialan'ny cacao. Afaka mandalo amin'ny atialan'ny plantation maro samihafa. Izay vao manao lakana, manao kayak, de misakafo agny amin'ny spécialité ny produit aova agnatin'io mangrove io. Drakatra, laoko, makamba, sisa sy ny sisa. Ary manana équipe zany piroguer efa hoe voa vita formation, vita mahay tsara mitondra lakana, mifazatsan'ny mitondra touriste, mahay tsara hoe aiza ny toerana tokony azo ambolena mangrove tany misy zahavana drakatra. De zao ny mahafinaritra ary mahasarika ny vazaha mandeha mijery aty amin'ny site mangrove. Faly be le touriste miverina avy aty satria mahita karazana raha maro. Aty Antsampany zao touriste tena tia mandeha an'ity, ankabezany mandeha aty zao ny français ndraiky anglais, américain. De zao ny tena tia ny fifanaovana kayak, fanaovana pirogue, de mijery site mangrove, manao le protection environnement. Sady tia manao dégustation ny fruits de mer zany. Ty zany ny gosy andeha ambolena. Ty zany voan'ny palétuvier zany ty zao. Avy nalaina tary ambadiky tary. Ty zao andeha amboly am'le phase-ny reboisement de mangrove. Ty zany rehefa mitondra touriste
Ny olona zany miezaka par personne zany tokony mitsabo minimum 20 gosy. Raha mahavita maromaro an'izay moa vao maika tsara. De mangrove zany misy karazany, misy mangrove ataondreo lahy sy vavy, misy zany les palétuviers, antsoina palétuvier igny zany le base kabezany akialato, mosotry. Izay zany tadiovana tenenandreo izy amin'ny tely gasy. Ty zao misy araiky mavetivety ty zao lahy. De misy le madinidinika ataondreo mosotry vavy. Izy zao lazandreo izy aty. Ty zao magnano le gousse de mangrove, mamboly ny gousse de mangrove zany tsy avy tonga de atsabotsabo. Fa ty zao misy lohany. Ty zao atao hoe support zany amin'ny le gousse ka rehefa agnanao pikiny ty gousse ty tsy maintsy esorina zany lohany. De fa afaka lohany de ohatran'igny. Ty zany le lohany ala teo. De zay izy vao atsatoko. Tonga de atsatoko zany izy atao mahazo agny amin'ny 30 à 40 cm zany izy mihodigna an-tany. Na efa tsy mahita drakatra atsika zao satria efa ambony ny rano. Igny zao fa afaka maniry. 2 ans izy zao efa mitovy amin'ty arbre ty, hauteur de 1,50 m zany izy. Io afaka ataona roa. Fanapina zany am'le fanaovana reboisement, fampitomboana hazo mangrove. Zay koa zany agnisan'ny zavatra tena mahavarina an'le vazaha mba hanao participation zany am'le fambolena hazo. Avy manao sport, avy misakafo, manao dégustation ny poisson, crabe, de les coquillages, de vary amin'ny voanio sy ny tariny, de manao sport, boko mamboly hazo. Ka le mangrove zao, izy avolontsika ty zao, ato zao no pitrahan-tranon'ny drakatra ato. Maro be zany ny biby afaka miena ato agnatin'ny mangrove. Misy coquillage ato. Misy ato zao ny makamba andro manatody. Ato zao ny poisson andro manatody. Azo anaovana kakazo, azo anaovana trano, azo anaovana maison traditionnelle. Ohatra ny fahitatsika amin'ny tanàna ambanivohitra regny. Zao zany zay zao ny azoko nambaratsika jiaby, navoakatsika jiaby amin'ny circuit eto amin'ny faritra Sambrane, amin'ny concours meilleur guide de Diego Suarez, faritran'ny Diego, miaraka amin'ny émission Zahatany. Magnentana atsika zany mba ifidana amin'ny concours meilleur accompagnateur, meilleur guide amin'ny miaraka amin'ny émission Zahatany. Andefa j'aime BDB, andefa il faut un vote BDB, andefa partage BDB. Battez pour que je puisse gagner, réussir sur le concours. Confiance à vous. Bye. Manomboka amin'ny alatsinainy faraka amin'ny 10 volana jona ka hatramin'ny 30 volana jona ny fividianana. Fidio, atao j'aime sy partageo ao amin'ny page Facebook Zahatany izay hitanao fa meilleur guide de Diego. Concours meilleur guide de Diego, un événement de Zahatany. Œuvrons ensemble pour développer le tourisme à Madagascar.
Izay fitsidiana teto Ambanja niaraka amin'ny Rodrigue Voliara nafinaritra antsika rano resy lahatra antsika dia azadiny ny mifidy azy ao amin'ny réseaux sociaux ny ny nombre de j'aime, ny partage sy nombre de vues ny tsara anazy eo ihany koa ny SMS mametraka ny veloma mandrapitafa amintsika indray isaorana ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa tamin'ity fifaninanana concours meilleur guide de Diego Suarez ity veloma. Télévision à Malagas, Zatan, Office régional du tourisme Diego Suarez, des Manul Chanao, concours meilleur guide de Diego. FIFA Nananam Tardi, Amni Tuerapi Zatan et Diego Suarez, Ajaina Wanatel Fandarana Zatan, Anjasaniro guide touristique aviao Ambans, Ambilbe, Aj Antiranananzar. Christophe, Misultenani Fimita Diego, Sabutsfa Sivami Fulun Vulaname, Rodrigue, Misultenani AGTS Ambans, Sabutsfa Enamropulun Vulaname, Laurier, Misultenani Agema Mamasna Ambilbe, Sabutsfa Juan Vulanadzun, Marcus, Misultenani Agema, Montagne d'Ombre Diego, Sabutsfa Sivan Vulanadzun, Manon Kamnia Latnefara Kemi Fulun Vulanadzun, Kachamni Telpulun Vulanadzun al Fifdianan, Fidio, Atop J'aime, si partagez à ma page Facebook Zatan, Isaïta Nofa meilleur guide de Diego. Concours meilleur guide de Diego, partenaire officiel, Office régional du tourisme Diego Suarez, Top, Association des tours opérateurs professionnels de Madagascar, partenaire Zama Cocktail Café, numéro 2 Tamatav. Concours meilleur guide de Diego, un événement de Zatan. Œuvrons ensemble pour développer